Eto radio antsiv. Isaka nalatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 20 sy 30 minitra. Famerenana isaka ny amin'ny ora hariva. Besoin d'infos, un CIV radio. Fitoanany vaovaolehibe eto amin'ny radio antsiva tompo klasy tompoko vafy ireto avy ireo lohateny. Tsy ampy ny legitimité an'ny Premier ministra an'i Frantsa ka mety hisedra olana izy amin'ny fanatanterahan'ny asany hoy ny mpahay fifandraisana iraisam-pirenena Faly Ramakavelo. Mitaky ny ananany tsy miankina anjara toerana ao amin'ny biraomaritry ny antenimiera ny solombavam-bahoaka Petra Kotoniaina fivoriana manokana andrafitra ny filoha sy biraomaritry ny solombavam-bahoaka vaovao Rahampitso. Amin'ity herinandro ity no hivoaka ny valim-panadinana BEPC ho aneto Antananarivo manomboka androany ny fampidirana naoty anaty solosaina. Mandrahona hitokona indray ireo mpianatra katso manomero amin'ny 70 ora ny tompon'andraikitra hamahana ireo olana toy ny resaka rano, ny koneksion tsy mandeha ary ny vatsim-pianarana. Miakatra be ny vidin'ny katsaka ka mampitaraina ireo mpiompiako. Alatsinainy fahavalo ny volana Jolay taona 2024, angafaliana tompoklasy tompokovavy no iarabananao izay manaraka izao vaovao lehibe eto amin'ny radio antsiva izao. Ampanajana ihany koa no anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny namana teknisianina Patrick Rakotonirina Tahira Ambinizatovo no mikirakira ny lafiny teknika. Ajatiana Randriamisaina sy Irina Andrianonkosa no eto amin'ny fanolorana. Etỳ am-piandohana ary ampahafantarina ianareo mpiaino fa ho vahiny eto amin'ny radio antsiva aorian' izao fampalalam-baovao izao ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara Jean-Nicolas Randrianasolo voafita tamin'ny lisitry ny tsy miankina tany amin'ny distrika ny Betroka. Izao kosa isika dia anaraka ny fandalinana. Fandalinana. Arahinao isaky ny atoandro, mialoha ny fampalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, toekarena politika, iarahana amin'ny Anicky Rahermanana sy Michel Ralbera. Toplasy tombovavy fiandohan'ny herinandro anarantsika ny fandalinana eto amin'ny radio antsiva sy ny fahitalavitry ny RTA iresaka ny mahakasika ny fividianana ny tranga tany Frantsa isika andalina ny zava-misy eo amin'izany fividianana solombavam-bahoaka sy ny lesona tokony hotsoahana manodidina an'izay. Miarabanao Anicky Rahermanana. Manatitra ny araba tompoklasy tompovavy dia faly miaraka aminareo indray amin'izao fotoana ny fandalinana izao. Ny resantsika nitony zava-misy any ivelany tony Michel Ralbera dia eo ny nambaranao teo hoe mila maka lesona isika raha misy ny lesona tokony hotsoahana, fa ny faharoa koa dia ny hoe misy ny firenena mpanome lesona antsika loatra avy any ivelany tahaka ny Frantsa ohatra, kanefa dia tahaka an'izao ny zava-misy any amin'ireny firenena mpanome lesona ireny dia izay no anaovantsika fandalinana mikasika an'izany. Ny tsimbadika tanteraka tokoa ny vokam-pividianana solombavam-bahoaka tany Frantsa omaly. Ny tsapa-kevitra rehetra moa Michel Ralbera dia nanome vahana ny antoko Rassemblement National na ny RN nanomboka tany amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tany amin'ny Parlementa Eropeana tany. Voalohany koa tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka fiodinana voalohany tany Frantsa ny antoko Rassemblement National, ary izay moa no antony nandravany filoha frantsay Emmanuel Macron ny Parlementa. Omaly rehefa natao ny fiodina faharoa dia resy zany any amin'ny larana fahatelo ny antoko Rassemblement National. Raha ny tombana voalohany navoaka ny hainao manjery frantsay Omaly miaraka amin'ny tsapa-kevitra, izay moa Michel Ralbera no fomba fantarana mialoha anyireny vokam-pifidianana any Frantsa mivoaka amin'ny valora ala ireny fa tsy mbola ofisialy akory, zany hoe mivoaka ny tsapa-kevitra nampanaoviny hainao manjery isanisany dia arakaraky no amoana ny vokatra. Omaly zany 27 hatrany 57 ny solombavam-bahoaka azo ny Rassemblement National dia mametraka azy any amin'ny larana fahatelo. Ao amin'ny larana voalohany no misy ny antoko vondrona tokony ho maramarana kokoa avy amin'ny hery ankavizy reto de ilay antsoina hoe Nouveau Front Populaire nahazo ny larana voalohany zany depute 78 hatramin'ny 5 sy 100.
ni ensemble moza ny misy ny maronisa manohana ny flamperinasa Emmanuel Macron amin'ny lalana faharoa nahazo depute 50% hatramin'ny 80% ary hatreo izany Michel Albert tsy misy aloha ireo antoko na vondrona toko nahazo ny maronisa na ny majorité absolue antsasamanila tamin'ity fifidianana ity misy antony fitsimbadian'ny vokatra satria tamin'ny ankapobeny Michel Albert dia niara-nirona nanilika ny Rassemblement National ny antoko politika rehetra niditra antsehatra mihitsy hatramina mpanakanto mpanao baolina kitra hainao manjery tandrefana mpiavy any Frantsa dia samy nanao tambabe zany nanilika ny Rassemblement National i Frantsa moa araka nambarako teo sy ny Eropeana zay mpanome lesona ny Madagasikara rehefa misy fifidiana tahaka an'izao ny hoe aleo alalaka ny fanokevitra aleo isafidy arak'izay mety amin'ny olona saingy tany Frantsa dia tambabe no nataony Rassemblement National teny tokana ny naparitaka zany hoe mpanavaka fapolokoditra ity antoko ity ny atsy maiota izany Michel Albert tsara ihany no ilazantsika fa anisan'ny departementa frantsay kanefa mampiatra mihitsy ny fisakanana ny olona hafa fiaviana mba tsy hamenony tananany efa hitantsika ireny ataontsika teraka tany malagasy tonga any maiota dia averina aingana dia aingana aty Madagasikara mba tsy hipetraka any amin'izany hoe tanàna departementa frantsay izany kanefa any Frantsa moa izany dia voalaza fa mpanavakavaka volokoditra ny Rassemblement National raha maka sy miresaka anisany fepetra izany fa anisany hoe ambaratsika moa Michel Albert hoe nisy ny programa izay nentiny ity antoko Rassemblement National ity ary tamin'ny ankapobe moa dia hoe fialana tanteraka amin'ny politika ndry Emmanuel Macron sy ny Eropeana nandritra ny fampilezan-kevitra moa ny asa dia efa fantatra ihany ny Prime Ministre dia nilaza ny programa fa tsy nisy ny haino izany ny programa Michel Albert fa ny nalefa tany ampotsofiny ny vahoaka frantsay dia le hoe mpanavakavaka volokoditra anisan'ny retsika ohatra satria efatra amin'izay moa no nyresaka foana ny RN ny amin'ny hoe i Frantsa dia tokony hiala mihitsy ao amin'ity hoe vondrona eropeana ity tahaka ny nataony Royaume-Uni tamin'ny Brexit mba aleo tena kokoa izany i Frantsa amin'ny resaka angova fa tsy ankinankina intsony dia ny hoe mba homena vahana koa ny mpamboly frantsay fa tsy ho alefa daholany Frantsa ity vokatra aongozona rehetra ity tsy azo ampiasaina intsony koa ny finday portable any an-tsekoly raha ny fampilezan-kevitra izany izany resantsika izany sy ny programa Michel Albert satria ny portable finday dia mety anelingelona ny fisainany mpianatra ny fanaovana fitokonana na grefy satria anisany resahana koa izany dia hoe raha vao misy dia tapahana avy hatrany ny vatsim-pianarana anisan'ny lehibe nambaran'ny RN koa no hoe tena anao famotorana fanadihadiana amin'ny kanto rehetra ara-bolan'ny fanjakana raha toa ka mahazo ny toeran'ny Prime Ministre satria be loatra hoy ry zareo izany ny vola lanilaniana fotsiny amin'ity resaka ady ity ary anisan'ny songadana koa Michel Albert hoe resaka tontolo iainana dia mba tsy andeha irona be fahatany amin'itony fivoriana COP22, COP23 itony ny be sy ny maro fa mba hevitra hafa izany no hiarovana ilay tontolo iainana izany hoe raha fehezina izany Michel Albert dia fanakianana ny politika tranainy nentin'ny repoblikany fandimby tany Frantsa no nambarany ity antoko ity saingy araka ny nambarantsika teo dia ny fanavakavahana moa no nalentika tany an-tsainy frantsay kanefa tokoa moa Michel Albert raha tena hoe mpitondra tokoa tsy ny firenenao ve sy ny olom-pirenena ao aminao no tokony ho voalohany ary izay moa no anisany ataontsika hoe lalatsaina nentiny Rassemblement National tamin'ity fifidianana tany Frantsay ity kanefa dia nailika izany ary any amin'ny laharana fahatelo tsy nijanona atao frantsay ihany aloha zany nikarery manana fa saika naparitaka manerana ny hainao manjery tandrefana sety afrika mihitsy mba iombona ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany fa tsy ilaina akory izany Rassemblement National tarihany Marine Le Pen izany fa manavakavaka volokoditra ny politika maloto ny fandimbiasan'ny mpitondra frantsay hatramin'izay nefa no tia ny reto antoko politika ireto mba ho ahitsy anaovana fanorenana ifotony ao Frantsa kanefa dia izay mety misy tahotra ihany nefa nikarery manana
ao ambadika izay rehetra rehetra izay ny hoe nivoahan'ny marina rehetra mikasika ny fitantanana ny eo amin'ny politika anatin'ny frantsay sy ny geopolitika amin'ny ankapobeny ho an'ny firenena frantsay. Raha toa ka efa leo tanteraka ny fitantanana ry Emmanuel Macron niponina any Frantsa dia natsiaro fa mihamalefa ka mety atanjaka tampoka itony atokony ry Marine Le Pen itony, porofon'izany ny nanatanterahana ny fifidianana ny solombavimbohaka ny vondrona eropeanina farany teo nahatonga ny Emmanuel Macron andrava ny parlementa frantsay, ary dia mbola noporofony ny vahoaka ihany tany amin'ny fiodonana faharoa zany fa leo tanteraka ny fitantanan'izy ireo zany ny vahoaka frantsay, saingy tao ambadika tao dia nisy zavatra nampiahy abe andry Marine Le Pen ny amin'ny mety siny zany fanodikodonana vato izany ka nahatonga ny aya tao anatin'ity raharaha ity. Ay tsy ny aty Madagasikara ihany zany no ahitana lesoka, atsy aty amin'ny firenena afrikana ihany no ahitana lesoka ka amoahan'izy ireo fehikevitra isak'izay mandeha ny fifidianana aty amin'ny firenena afrikana, fa misy zavatra tsy dia manjary loatra, misy ny tsy fahalalahana loatra ny fanehoan-kevitra ny safidy, kanefa misy olana zany zany any Frantsa amin'izao fotoana izao. Raha ireo politika ireo no makaleo ny olona dia ny safidy ny reto antoko izay mieritreritra fa anao fanorenana any Frantsa ametraka ny Frantsa ho lehibe sy ho zava-dehibe aloha, ary tsy atao gabararaka intsony ny fomba fitantanana, tsy atao gabararaka intsony ankeo ny fifamezivezena tahaka an'izay ataony ny Atsimayote ao anatin'ny fanjakana frantsay ihany amin'izao fotoana izao. Ny departementa moa zany frantsay itony nosy Mayote itony. Ny zava-misy anefa dia nitranga ny fifidianana dia nalentika tany ampony ny vahoaka frantsay naparitaka manerana an'izao tontolo izao, fa ity tokony ry Marine Le Pen ity dia mety betsaka no fiatraikany ho an'ny mponina afrikanina ohatra dia ho mety ho voafehy ny fivezivezena izy ireo any Frantsa. Tsy alalaka intsony ny fivezivezena kanefa na dia mbola tsy teo ary ny ery Marine Le Pen dia sarotra ny makavisa any Frantsa, na isika eto Madagasikara indrindra, fa ireo izay manohitohina ny tombontsoa frantsay dia tena lavo ny tanteraka mihitsy, ary raiso no anisan'ny mpampiorohoro azy indraindray izany hoe fa hialoavan'ny frantsay hatrany izay mety olana ao anatin'ny raharaha tahaka antony, ka dia everiny fa ny fanapartahana nanaovana izany any amin'ireto vahoaka frantsay ireto izany no vaholana, satria marefo ny antokony ry Emmanuel Macron ao anatiny, satria na dia izany aza tsy nahazo ny maro anisany Antsasa-Manila ihany koa ity antokony ity. Dikan'izany ho sarotsarotra koa ny fitantanan'ny Emmanuel Macron ny raharaha ampirenena any Frantsa amin'izao fotoana izao, ka dia natao izay partahany izany resaka izany fa tsy ilaina, ary tokony ho fahavalo ny firenena sy fahavalon'izao tontolo izao ny antokony ry Marine Le Pen. Tsara ho fantatra foana moa ny raharaha ny ivelany araka nambarantsika teo Michel Albert, ary mandeha amin'izay ny fandarinantsika eto amin'ny Radio Antsiva, izany hoe amijery ny lalindalina kokoa eo amin'ny fisotrany. Fa misy lesona azo tsoahana koa ny Michel Albert ilay fifidianana izay natao tany Frantsa omaly dia resantsika ohatra ny fiarahan'ireo antoko sy vondrona antoko samihafa firehana. Io izany ny antsontsika hoe alliance contre nature, iady sy anilika antoko anankiray dia ny rassemblement national, satria na tokoa moa no nitranga dia ny vondrona tampoka ny aty amin'ny riankavia ao anatin'ny Front National Populaire nambarantsika tary aloha. Vondrona antoko vao natsangana tamin'ny volana jona 2024 izy io, ao daholo izany na kommunista na sosialista na ny antsoina hoe antoko français insoumise na ekolojista, izany hoe samy manana ny freany kanefa koa milaza fa samy tsiresy lahatra amin'ny fitantanany Emmanuel Macron, saingy hitsangana fotsiny ny hisakana fotsiny ny rassemblement national tsy hitondra. Rehefa tiniana tokoa ilay izy Michel Albert dia firaisana tokoa makomba ny lalina nirotsaka tany daholo na premier ministre na ministre ateo aloha, fa ny olana izany ankehitriny dia ny hoe samy mitady olohany amin'izay rehefa hotendrena ny premier ministre, samy tianolotra premier ministre daholo ny antoko isanisany ao anatiny dia manomboka ny fahasairanana sady sarotra izany ny any amin'ny parlementa tsy manamaronisa, sarotra ny tantanany Emmanuel Macron dia averintsika ihany izany Michel Albert dia izay ilay Frantsa mpanome lesona antsika eto Madagasikara.
Tsy maintsy maromaritra iraisana zany no heverina fa hitantanana ny raharaham-pirenena any Frantsa amin'izao fotoana izao, satria le politika frantsay izay tena naparitaka eran'izao tontolo izao dia mbola io tafatoetra io ihany zany mandraka ankehitriny izany politika ratsy maloto apetraky ny frantsay izany. Rehefa jerena mantsy ny zava-misy any Frantsa amin'izao fotoana izao dia nanaovana tambabe ry Marine Le Pen ao anatiny to ny raharay tonga anareo tsy mitovy hevitra aza, tsy mitovy fijery any Frantsa, dia natambatra fotsiny amin'ny hoe satria mpanavakavaka volokoditra itony antoko itony, kanefa moa ve isika tsy nahatsapa ihany fa mbola tsy teo ny ery Marine Le Pen dia efa noraisina ny fepetra sy ny lalàna tany Frantsa fa tsy azony silamo atao nge ny manao ny sarondoha any amin'ny toeram-pianarana. Inona moa izany fa tsy fanavahana amin'ny ara-pinoana, kanefa iverina fa tokony alalaka ny rehetrarehetra amin'izay firehana sy ny finoana ananany, kanefa dia efa nolavo ny lalam-panorenana frantsay izany, dia mbola iverina ve fa aresy lahatra ny firenena hafa aty Afrika sy ny any Azia ary ny firenena arabo ity politika frantsay izay apetraka amin'izao fotoana izao ity. Midika izany rehetra izany anikarery manana fa mitovy amin'ny politika frantsay ihany hoe rehefa ny tena tia tanindrazana no mijoro ao anatin'ny firenena, indrindra fa na aty Afrika aza, dia sakana ny frantsay amin'ny fomba rehetra izay tsy atonga nyreny tia tanindrazana iray, satria manohitohina ny tombontsoa araka ny politika frantsay. Fa itindray zany nahazo tombony be zany Emmanuel Macron navita nanambatra an'ireo olona zay tsy mitovy firehana taminy mba hiaranilika ny Marine Le Pen ao anatiny, kanefa ny rampitso tsy mbola voavinavina ny nga Emmanuel Macron ny any hoe raha anendry ny prime ministre tokoa ary dia iza no prime ministre ho tendrena, satria niaraka tao daholo zany ireo rehetrarehetrareo tao anaty kitapo ray dia samy teo lohany, satria atreto tsy mbola nisy nahazo ny antsoina hoe maronisa mazava zany tao anatin'ny antenimera frantsay. Tsy nisy natratra hatrany amin'ny hoe 5/800 ireo solomavam-bahoaka avy amin'ny antoko anankiray. Ny dikan'izany mbola ny maromaritra raisana zany no tsy maintsy mbola hoatrehana indray, satria mbola ady saritaka ihany koa iza moa no anaika anikarery manana fa na ny antokony ry Marine Le Pen ary mbola afaka milahatra ihany koa amin'ireo antoko hafa any Frantsa, mbola hiady hevitra ny amin'izany. Kanefa moa ireto antokony Rassemblement National ireto dia efa nilaza fa tsy tantana ny governementa frantsay akory zy ireo rehefa tsy mahazo zany tena maron zany tsy tro anatin'ny maromaritra iraisana zany hoe tena nametraka politika tena tsara rafitra mihitsy zany ny Rassemblement National, zany hoe tena mazava ny azy ny politikany fa tsy taka ny ataony ry Emmanuel Macron amin'izao fotoana izao, izay mitsikombakomba fotsiny ary miezaka ny anilika rehefa tsy mahazo ny fankatoavan'ny vahoaka ahazo ny maronisa eny anivony zany antenimera pirenena frantsay izany. Atreo ny fandalinantsika ary tokolasy tomovavy ankasitrahanantsika rehetra nanaraka ny radio antsiva sy ny fahitalavitry ny RTA fa iroso kosa isika ao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'n'ity atoandro ity. Mbola mahakasika an'izay resaka fifidianana tany Frantsa izay ihany no anoizantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao. Tsy ho ampy ny tena fahefana izay ho prime ministra any Frantsa, voatendry manaraka eo ho ifaly Ramakavelo ka mety hiteraka fahasahiranana izany manoloana ny krizy mitranga. Ireo antoko sy vondrona toko tsy mitovy hevitra no nitambatra isakanana ny antoko Rassemblement National nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka fiodinana faharoa any Frantsa. Toy izao hatrany no mahazo ny antoko farany ankavanany mitarika amin'ny fiodinana voalohany saingy hitambarany ireo antoko hafa amin'ny fiodinana faharoa. Tsy maintsy ireo antoko ireo anefa no mitambatra amin'ny fananganana ny governemanta. Arahantsika toy izao ny fanehokevitra entin'Andriamatoa Faly Ramakavelo mpandinika raharaha iray sampirenena teo amin'ny fandraisam-peon'ny ompinandrianona Parjon. Ny zavatra mitranga any Frantsa zany a, ny mode de scrutin an-dreo a mandeha amin'le hoe uninominal à deux tours, zany hoe na de majorité ary ianao premier tour misy an'le ataon-dreo hoe report de voix amin'ny deuxième tour, zany hoe ny mahatramin'izay hatramin'izay mihitsy ny Front National tafiditra premier tour foana izy, tafiditra deuxième tour foana izy na présidentiel io, satria betsaka ny frantsay mifidy Rassemblement National amin'le hitan-dreo hoe be loatra le vahiny tonga miditra any aminy. Fa avy eo zareo rehefa tonga amin'ny deuxième tour a dia mpanao ny akamaroan'ny mpanao politika rehetrarehetra hoe mila manao barrage hoe tsy tokony hifidy Rassemblement National fa lasa miditra amina régime fasista, nazisma, rasisma, etc. Dia eo zany ny olona be da be no misalasala matahotra mifidy Rassemblement National dia tsy mety tafiditra voalohany mihitsy zareo.
de ce qu'on ne change pas. Dans premier tour, ils voulaient, enfin, vieux années, de faire le deuxième tour, on sait, des panneaux politiques, des choses, des antennes, des voleurs, ah, mangata que c'est, ah, ni fide, des choses, des choses, bah, si fide, il fide, ni c'est tina refitina, fitina face un fide rassemblement national là, ça tient, c'est que tu ferais une raciste, c'est que tu ferais une nazi, ah, c'est ça, les ça va t'attendre une panneau politique, des pétapés, nul là. Mino an sesa vatsaya de mfidisha anti parti itanue afaka mandri sin rassemblement national de sem matunga nue les sario li LFI na mo iso nouveau front populaire ngamba nena ranisaya si ni parti ni président Macron ensemble ngamba nena ranisaya tsomfakazo mitsy reo ary tena tam premier tour tena azo to ve tena mfakal kanefany lasa fanaraka zareo nanonoe anao barrage ny rassemblement national de zay zany natonga ny hoe lasa resy indray ny rassemblement national ary mety anana majorité ihany angamba ny président Macron amin'ny amitya raha hoe miaraka ny parti an'le ensemble miaraka amin'ny républicain miaraka amin'ny parti socialiste miaraka amin'zareo écolo mety afita anao azo majorité ihany izy a. Misedra olana raha toe karen' i Frantsa eo ihany koa ny olany angovo ateraky ny ady any Ukraine raha ny fanehokevitra andriamatoa faritra makavelo atrany. Amin'ity zareo tsy majorité tsony fa ny nouveau front populaire manana majorité relative na de zay fotsiny ara dia mieritreritra hoe mety possible mety iova ny premier ministre na tsany ara nizaniza ny premier ministre eo a. Mety hiditra krizy politika somary anahirana ihany ny frantsay noho ny antony anakiroa. Ny antony voalohany a ny ekonomia amin'ny frantsay azo atao hoe tena sahirana ary zareo amin'izao sahirana ary zareo noho ny detiny avo loatra sahirana ary zareo ny déficit commercial any ambony be a ary manana problema na energetika ary zareo amin'la zavatra mitranga ny Ukraine io satria ny russe mano hatramin'izay ny tena nylivre gaz petrôle lamour amitrareo tandrefana nefa amin'la gera amitrareo miady amin'ny rosiana de lasa fidinitrareo lafibe zao ny energie de zay energie lafibe zay lasa mipenalize ny entreprise any France. Donc zany a économiquement France a manana problème angeza be mihitsy ny a fa indrindrandrindra parti any frantsay ny front national any entier any frantsay ny zao front national rassemblement national la tole de reo entier any frantsay rassemblement national reo a tsy ho faly satria manana heritreritra izy hoe nangalarina tamin'ny ny élection dikan'izay zany a etsy anty an-dany ny problème économique etsy akilany problema politika tsy ampy légitimité zay premier ministre eo a de mety atahorana mety hoe mety hisikorotana any a raha ohatra ka tsy hain'zay premier ministre mitondra eo a ny tena mieno ny etaetam-bahoaka nefa tena ho sarotra aminy ny etaetam-bahoaka satria ny etaetam-bahoaka nge de hoe ampiakarina amin'ny pouvoir d'achat nefa nyfampiakarina zay pouvoir d'achat zay tsy midépendre any gouvernement français fa midépendre any union européenne satria ny politika ekonomika zao a efa presque ny union européenne daholo no midikte anazy any amin'zareo membre union européenne. Fa ny fikambanany erakavy no nitarika tamin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana izay hosolombavam-bahoaka mialohan'ny fotoana tany Frantsa na dia tsy nahazo ny maro anisa tanteraka aza ny vondry ny ankavy dia mitaky ny hitantanana ny governemanta na dia miombikevitra amin'izay aza ny filoha frantsay dia mety ho sahirana ihany koa amin'izay fitantanana izay na hisakana ny atoko farany ankavanana no tanjo ny NFP na ny nouveau front populaire mety ho lasany ny fanendrena premier ministra ankehitriny amin'ny isany député azony izay 2020 manaraka azy ny ensemble izay ahitana ny vondry ny mpanohana ny filoha frantsay na seza 2020 ny rassemblement national ho an'ny antoko farany ankavanana kosa dia seza 2020 no azony tsy ampy ho an'ny antoko ankavia ny hoe hitantana ny governemanta fotsiny fa tsy maintsy manana ny paikady izy ireo satria tsy ny maro anisa tanteraka no azony izany hoe 2020 ny seza ao amin'ny parlementa frantsay.
frantsay. Tokony antsony NFP ny filoha frantsay mba hitantana ny governemanta hoy Jean-Luc Mélenchon, mety ho sarotra ho an'ny Emmanuel Macron izany satria midika ho fanekena ny fahareseny hoy ny mpanara-baovao. Miverimberina amin'ity resaka ankehitriny ity ny anaran'i Jean-Luc Mélenchon amin'ny toeran'ny Prime Ministre maro amin'ireo antokom-piraidy tamin'ny antokoakavia no efa tsy mankasitraka izany. Misy amin'ireo mpitantana anaty ny vondrona ankavia no mitaky ny ampiarana ny demokrasia anaty ny NFP io anendrena izay ho Prime Ministre io. Fa nitsimbatika ny vokam-pifidianana tany la France hoy kosa i Jordan Bardella miresaka toy izao. Le Rassemblement National réalise aujourd'hui la percée la plus importante de toute son histoire. L'alliance du déshonneur et les arrangements électoraux dangereux passés par Emmanuel Macron et Gabriel Attal avec les formations d'extrême gauche privent ce soir les Français d'une politique de redressement qu'ils ont pourtant plébiscité largement. Ce soir, ces accords électoraux jettent la France dans les bras de l'extrême gauche de Jean-Luc Mélenchon. La dynamique qui porte le Rassemblement national, qui l'a mis très largement en tête au premier tour, qui lui permet de doubler son nombre de députés, sont les éléments constitutifs de la victoire de demain. Le Rassemblement national incarne plus que jamais la seule alternance face au parti unique qui s'étend ce soir de Philippe Poutou à Édouard Philippe. Ce soir, tout commence. Un vieux monde est tombé et rien ne peut arrêter un peuple qui s'est remis à espérer. Vive la France et vive la République. Fa la fomba vao eny amin'ny antenimiera-pirenena kosa hitaky ny azo toerana ao amin'ny promatry ny antenimiera-pirenena kosa ireo solombamboka tsy miankina satria manana ny lanjany eo anivon'ny antenimiera-pirenena ireo solombamboka tsy miankina ireo ny solombamboka Petit Rakotoniaina. Rary ny ratoka anana anjara toerana amin'ny fitantanana ny antenimiera-pirenena ihany koa arak'izany ny solombamboka tsy miankina hoiatrany Petit Rakotoniaina. Efa misy ny fifampiresana izy ireo amin'ireo ankolafikely samihafa mba azahoana izay atoerana izay. Maro kosa ny anarana mandeha hoe amin'ny toerany filohan'ny antenimiera-pirenena amin'izao fotoana saingy tsy mbola nisy alohan'ny toromarika anomena ireo solombamboka tsy miankina ireo. Arantsika toy izao nefa ny hoe-kevitra ny solombamboka Petit Rakotoniaina. Mazava aloha dia misy ny fivondronan'ny depute tsy miankina zay rehefa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana rapiso a dia ho fantatrareo eo hoe firy ny tena isany. Fa ny zavatra lazaiko aminareo dia misy ny fisian'ny vondrona parlementaira tsy miankina zay hisangana zany, satria miandry ny fivoriana ofisialy moa zany zay voalazaina hoe reto ny vondrona parlementaira tsy miankina. Fa efa misy ny fivondronan'ireo zay aloha zany mazava. Ny any amin'ny côté anareo mety amina betsaka tsy inona le indépendant tena maro mety efa misy mba resaka hoe par rapport amin'ny izanymba hoe tracta tsy resaka hoe président ny assembléna efa misy e ohatsy nefa resonare amin'ny groupe irmara mety ny anarana mba ho proposena na ohatra hatramin'izao aloha be dia be ny agnaran'ny olona fa tsy fantatra hoe izany tena ho izany zay aloha ny azoko lazaina aminareo. PDP ny olo depute mieritreritra hoe te hanao président na hanao PDP fa tsy mbola fantatra hoe izy, fa rehefa misokatra ny fivoriana dia ho fantatrasika ny hoe ti zany. Ny indépendant dia afaka mifampiresaka na amin'izany izy zay rehefa heverina hoe zavatra mahasoa ny firenena ary zay koa ny lalasaina demokratika miresaka amin'izay olona rehetra rehetra ay fa tazona ny hoe izao ny ligne tokony hipetrahanao. Tsy misakana ny mifampiresahana amin'izan'izy a ny hoe izao ny hevitra ay raha izyny fantatrareo nisan'ny indépendant fa manana anjara toerana lehibe atao amin'ny assemblée nationale de zavatra logika mihisy hoe ny indépendant de nisan'ny tokony hiaraia mpitantagna ny ty assemblée nationale ty satria tsy azo neglizaina ny fisiany zay zany aloha ny zavatra azoko ambara.
Fa ny zokiola indrindra amin'ireo solombavoaka voafidy farany teo kosa no hitarika ny fanokafana ny fitaom-pivoriany antenimiera-pirenena ho an'ny rampitso ary ny zandry olona indrindra no anao ny fitanana antsoratra izay fivoriana izay araka ny voafatry ny lalam-pandrenana ho ny solombavoaka Andrianjanahary Fanomezantsoa efa voafatry ny lalàna ihany koa ny andinihana ny fifidianana izay ho filoha sy ny fifidianana ny promatry ny antenimiera-pirenena efa samy mieritreritra izay hitany fa mety hoe amin'izay toerany filohan'ny antenimiera-pirenena izay kosa ireo ankolafy politika samihafa amin'izao fotoana arahantsika toy izao. Araka ny voalaza lalam-pandrenana moa izany dia ny talata faharoa ao aoriana ny famoahana ny vokatra ofisialy avoaka ny fitsarana mombany lalam-pandrenana ny fivoriana manokana na session spéciale ataon'ny antenimiera-pirenena. Ka rahantsika mahafantatra izany fa rahampitso fa sivin'ny volana Jolay no anatanterahana izay session spéciale izay. Raha ny voasoratra any anatin'ny lalam-pandrenana dia fananganana ny birao maharitra sy ny antenimiera-pirenena. Mazava ho azy izany fa ny amin'izay session spéciale izay no ananganana ny birao maharitra dia rahampitso moa araka ny voalazan'ny lalam-pandrenana ihany dia zoky olona indrindra ao amin'ny solombavam-bahoaka voafidy no mitarika ny fivoriana ary ny zandry olona indrindra no manao ny fitanana tsoratra izay fivoriana izay rahampitso izay. Ao aorianan'izay dia miroso avy hatrany amin'ny fifidianana izay ho filohany antenimiera-pirenena vaovao ny solombavam-bahoaka. Rehefa vita moa izay dia mifidy ihany koa izay olona handrafitra n'izany birao maharitra izany eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Hatreto aloha dia mbola tsy misy mivoaka moa izany ny anarana satria araka ny ankolafy politika izany dia efa samy mieritreritra n'izay olona mety ho hitany sy mety hipetraka amin'izany toerana filohan'ny antenimiera-pirenena izany. Rahampitso moa izany ho hitantsika hoe iza no mety ho kandida hivoaka eo. Fa manambana ny anao etsika fanairana ary nanome fempotoana 2:07 ora ho an'ny tompony andraikitra indray ny fikambanan'ny mpianatra eo anivon'ny Oniversite Anankatso. Ny avy amin'ny sampam-pampianarana siansa sy ny soratra no nanao fanambarana tamin'ny 5 volana Jolay lasa teo fa hitokona amin'ny alarobia izao raha toa ka tsy mivaly ny fitakiana izay ataon'izy ireo. Ny olana momba ny vatsim-pianarana laza izy ireo fa tsy tety andro fotsiny no ilaina fa ihany koa ny fandoavana izany. Misy ihany koa ireo tsy misy volakory anatin'ny kontiny. Mitaky ny andoavana miaraka ihany koa ny vatsim-pianarana enim-bolana aminy ireo mpianatra ireo. Bonifasy Andriamazaka solitena avy amin'ny fikambanany mpianatra Katso no miresaka toy izao fandraisam-peo ny faly ajanena. Ny mpianatra nanao fanambarana, ny mpianatry ny faculté des sciences sy ny mpianatry ny lettre. Dia le izy moa izany efa fitakiana teo aloha le izy no averina satria le nisy examen teo dia zareo no nampanantena hoe ovahana le olana kanefa efa 2 volana 3 volana da teoriana mbola tsisy vaaolana mipetraka akoatran'le hoe naroso ny calendrier fizarana borsa kanefa arakaraka naroso ary mbola betsaka ihany koa ny tsy mahazo, betsaka ny zero variara, betsaka ny anomalie ary betsaka ny tsitafiditra ato anatin'ny listana mahazo borsa. Izay mikasika ny vatsim-pianarana dia hitakiana izany mba sady foan'le enim-bolana farany no mba hahazoan'ireo tsy nahazo ireo. Ny ultima taoma efa tamin'ny somaly izy tamin'le 5 mamisasontosera izany zay ka raha sanatria tsy mivaly ny olana dia hetsika izany izay mpianatra misy indray ny fitokonana ataonay fanairana sy fangatana ary anatso mpanao gazety maromaro izay mba hitondra ny afatray any amin'izay tompony andraikitra. Iny conseil des ministres ma conseil des ministres anazy mety hoe ho tanteranjareo ny gouvernement ary ty mbola isolo ka mbola tsy fantatra hoe ahoana marina hoe le ministre zao ihany ve nipetraka isa le teo aloha dia mbola parainko izany iny ka izay indrindra no anton'ny zao fanairana zao hoe tiany gouvernement vao hitsangana sy ireo depute ireo sady hitondra ny hitahitan'ny fangatahm-pianatra hoe akarina ihany koa le vatsim-pianarana mba ho laniana ao amin'ny antenimiera ao. Iny moa izany mbola paraingo mahakasika ny conseil des ministres iny hoe avoaka manomboka amin'ity volana ity ny vatsim-pianarana enim-bolana manaraka. Ankoatr'izay ny olana momba ny famatsin-drano sy ny connexion eny amin'ny oniversité dia takian'ireo mpianatra ny amahana izany. Dia ny fitakiana manaraka moa izany ny efa nisy ity hoe ny connexion sy ny rano efa nisy teto amin'ny oniversité fa ankehitriny izy tapaka dia anisan'ny efa fitakiana teo aloha ihany koa iny kanefa mbola tsisy ihany
mbola tsisy faholana tamin'izao fa panantenana ihany no nomenjareo anay dia apitapita any amin'ny tompona andraikitra ambony ihany ny ministera ny izay tompona andraikitra any ambony ihany ny fanjakana sy ny sisa hoe mba avahona olana aty amin'ny anjerimanontolo fa tena tsisy rano amin'ny système LMD anazy aty ny laboratoara mila rano ny WC mila rano kanefa dia tsisy rano tonga mihitsy masiso ny WC ny expérience ny travaux pratiques tsy mandeha noho ndretsy fisirindrazy efa mitondra rano avy any an-trano ny ankizy kanefa raha vidy rano efa lafo be ihany koa ny rano dia toy izay koa ny connexion ma système LMD anazy mandeha ny recherche dia mila connexion le izy hoe efa zavatra nisy teto fa tsy hoe mbola voangatana iforona akory fa efa nisy fa famerenana anazy no fangatanay na ny rano io na ny connexion ny vatsim-pianarana tsarotsaro satria efa kely izy dia mbola misy tsomazo ihany koa moa tara dia zay zany le fangatanay aty amin'ny mpianatra avy aty amin'ny anjerimanontolo atreto aloha mbola tsisy antsony tonga tato amin'ny ny fikambana mpianatra mbola tsisy fa raha misy manko tsy maintsy mampolo delike izy hoe izao ny ohatra le farany teo tamin'ny anatsonanao iny hoe tonga tiry zareo amaholona kanjo le izy a mbola resaka fotsiny loha atreto fa mbola tsisy vaholana mipetraka eo amin'izay vaovao ny fampianarana izay atrany ivoaka amin'nyity herinandro ity ny valim-panadinana BEPC ho any eto Antananarivo androany no manomboka ny fampidirana naoty anaty solosaina na ny transcription ho an'ny hoiny avy eo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena miankina amin'ny abetsaky ny mpiadina no maaingana anatsy ny fampidirana naoty amin'ny faripiadidim-pampianarana iray rany ny fanazavana netiny avy eo anivo ny ministera atrany tsy nisy ny olana tamin'ny fitsarana ireo antota taratasim-panadinana rany ny fanazavana netiny talen'ny serasera eo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Zolala Rakotoarsoa miresaka toy izao misy transcription amin'ity nanomboka androany ny mpanavila dia raha ny procédura tokony amin'ity herinandro ity zany mety mivoaka koa ny valim-panadinana eto Antananarivo renivohitra ny ankoatran'izay a ny amin'ny manodidina rehetrarehetra koa efa mihitra transcription daholy a ny any amin'ny fary rehefa misy moa efa navita satria vitsivitsy mipiadana ny androzareo dia vita mialoha ny fikarakarana an'izay efa samy manana ny andraikitra sahany avy moa ny tsirairay a ny anjara ministera fanabeazam-pirenena nametraka ny fitarainana fa avy eo moa zany ny polisy pirenena sy ny gendarmerie no manao ny asany ary ministera fitsarana dia efa eo anivo ny ministera ny fitsarana sy ny polisy nasionaly ary ny gendarmerie zany raharaha any dia any zany zao manaraka an'izay toy an'ny zava-misy ankehitriny ny renforcement ny fanamafisana zany ny fiarovana ny fanadinam-panjakana ofisiala satria ny noty efa namoaka zany ny COP sy ny BEPC ny tamin'ny conseil dia nibaka koa efa nisy ohatran'izay koa ny efa nisy note de conseil mivoaka amin'ny resaka fanarana ny fanadinam-panjakana ofisiala zany hoe raha ny tena izy zany dia ho sarotiny foana zany ny fitondram-panjakana amin'ny zavatra rehetrarehetra zay mitranga sy mety hitranga eo a indrindraindrindra fa raha misy menasina fanakorotanana mety hoe hitranga tsy misy olana mihitsy ny fitsarana ny taratasim-panadinana BEPC zay mahatonga aleo efa misy ny sasany efa mivaly efa miditra transcription na kabetsahany centre de correction rehetrarehetra amin'izao a dia amin'ny akapobeany zany tena moa hoe mizotra ara-dalàna ny fitsarana ny fanadinana sy ny famoana ny fikarakarana ny famoana ny résultat ofisialy faripiadidim-pampianarana misa 350 no efa namoaka ny valim-panadinana BEPC ny tany amin'ny distrika ny Beroro no ambony indrindra tamin'izany izay nahitana tapahafana 50 5-20 isanjato ny tany amin'ny distrika ny Besalampy kosa no ambany indrindra izay nahitana tapahafana 20 5-60 isanjato tsara ny vokatra amin'ny ankapobeny tamin'ireo sisko efa namoaka ny valim-panadinana ireo hoy ny avy eo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa lafim-baovao hafa kosa nisy fisondrotany vidin'ny katsaka tao anatin'ny fotoana maromaro izay ny katsaka nefa ny fototry ny fanaovana sakafom-biby fiompy toy ny provandy na atao sakafo mivantana nisy fiatraikany goavana eo amin'ny fiompiana akoho mpanatody lava izany nampiakatra ny vidin'ny akoho sy ny atody manazava ny filohan'ny fikambanana biby akoho mpanatody lava any amin'ny kommuna Antanety be Mahazaza Ramatoa Anjaraty nomenjanahary fa na diadiny ny namananjaka indrena vonisoa miaraka andresaka atody sy akoho moa zany nahitinareo hoe somary ny akatrakatra kely ny atody sy ny akoho a vidiny tamin'ny fety iny a misy antony maromaro le izy a ny voalohany aloha a tsy fampiana akoho
Tsy fampin'ny akoho indrindra indrindra ny akoho mpanatody lava zany dia vitsy ny akoho ny atody eo koa ny andro mihamangatsiaka dia mihena ny atody akoho dia nefa ny eo amin'ny fety a dia lasa ohatrany hoe nisy fiakarana zany vidina atody fa eo koa nefany a ny resaka katsaka vovolana mesika dia efa niakatra tany aminay any aminay a any aminay mpandray katsaka zany a efa niakatra any amin'ny 100,000 ny katsaka dia ary nisy fotoana arany a volana mey tokony fotoana fanangonana katsaka mihitsy nefa rovana stopy no tsy nisy lay izy fa niakatra ary 100 isan-kerinandro dia zavatra maromaro ohatra zany ny hita hoe antony a na tonga an'ilay fiakarana atody tao anatin'iny volana mey soin iny betsaka ny filana ny atody nefa tsy misy a ny antony a vitsy dia vitsy ny akoho pondeuse amin'izao raha zao hoe ianao zany hoe mitady akoho hoe iompy akoho zanaka akoho kely zany ka mikomandy a tsy misy raha tsy amin'ny heritaona indray dia zay zany anisan'ny anankiray anao tsy fahampiana akoho ny faharoa ny atody ho an'ny akoho efa manatody indray mangatsiaka ny andro a dia mihavitsy ny atody dia ny fahatelo moa zany a betsaka ilay mpihinan'ilay atody a fa tsy tena avaty aminay loatra ny tena nampiakatra lafo anazy a fa misy mpanelanelana eo zany iny moa zany tsy mety afaka ilay mpanelanelana dia lasa miakatra be ilay izy. Nisy fisondrotany hatramin'ny 3,000,000 izay kilaon'ny katsaka izay ka ny vahaolana dia ny fifampiresahana amin'ireo mpamboly katsaka anaovana fifampirarahana ho andreo mpiompy ka tsy mandalo mpanelanelana intsony ho hatrany ity mpiompy ity. Lalam-barotra aza atao toy hoe mbola malalaka ny lalam-barotra fa satria tsy ampy izy amin'izao dia mahazo atao hoe malalaka izy zany izao fa raha nitanjona moany hoe hihinanan'ny malagasy atody a ray isan'andro a dia tokony malalaka fa raha ny fahafantarana zany hoe etsika malagasy a 20 isan'olona isan-taona ny atody ho antsika dia dikany zany a tokony alalaka fa tsy miparitaka ilay hoe ny atody ny be proteina dia tokony ho an'ny olona zay moa zany vao roa taona zay no ny orenanay a dia ny antony rahanay moa zany hoe mba hahafahanay miaraka mitady lalam-barotra dia hahafahanay ihany koa zany hoe mba mitady resaka famatsiana sy amorany hahafahanay mitady mpandraraha mifandray aminay amina resaka katsaka mbola betsaka nefa ilay hiezaka tsy maintsy mbola atao anatin'io satria ny antony a samy na hoe ao anatin'ny kooperative zay nyetrehetra hoe androso bebe kokoa anatin'ny kooperative fa na le akoho ara zany a tsy afaka tena hoe mandroso ao anatiny satria ao anatin'izay hoe tsy fisiana zay dia misy vokatra zany a irahanay mivarotra ihany a fa mbola vitsy efa manomboka tsikelikely zany zay hoe miaraka mivarotra fa mbola vitsy a dia misy ihany koa ny hoe irahanay mitady vaholana ao anatin'ilay hoe izay asa fiariana izay zany fampiraran'ny vantana te iresaka zany zay hoe raha mpamboly katsaka nareo a ahoana ny hahafahantsika miara-miasa ny kooperativa satria zay mila katsaka ianareo mpamboly katsaka dia tsisy lay mpanelanelana la mpanelanelana marina fa asan'la manelanelana lay kolekteur fa saingy hoe misy ny fanararotana avo fararotana be loatra tao anatin'ilay izy raha tamin'ny 2023 fotsiny a janvier ka hatramin'ny marsa 2023 tafakatra 7,700 ka hatramin'ny 7,000 ny katsaka zay tena ny voamafy zay voamafy mipiompy a fa ny tena voamafy a ny mpihinana mihitsy araka izany moa dia manodidina ny 3,000,000 zany izay fisondrotany akilaon'ny katsaka izay ka miteraka olana amin'izay fiompiana akoho ankehitriny izay raha ny fanazavana hanoentin'ireo mpiompy akoho izany izany koa no antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'ity androany ity